Saika nanohy ny asa fanaony toy ny mahazatra ihany koa moa ireo fivarotana lehibe teto an-drenivohitra fa na dia teo ary izany dia nisy ihany fepetra noraisan'izy ireo ho fiatrehana ny zavatra mety hitranga manoloana ny feo mandeha nandeha mikasika ny mety ho fisian'ny korontona tamin'ity androany ity. Mitatitra ny andinjin'izay Claudia Rasolosansi mamy rasoanaivo. Efa taona lasa izay nandritry ny alatsinainy mainty izay nitranga ny faha-enina ambin'ny folo ny volana janoary 2024 dia anisan'ireo niara-ny fandrobana ireo fivarotana lehibe toy ny teto amin'ny Citic be oririka izay mivarotra fitaovana informatika, finday sy teknolojia vaovao samihafa. Tamin'ity androandroany ity izay voalaza fa ho sabotsy mainty dia nanohy ny asa fitadiavana ataony isan'andro ihany ireo mpivarotra teto amin'ny Citic saingy nisy kosa ny fepetra manokana izay noraisina. Nandeha tokoa miresaka hoe misy samedi moara moa androany ao anatin'ny hoe mampivarotra anay dia tsy maintsy misy fepetra tsy maintsy raisina ao anatiny dia ny voalohany indrindra mandeha hoe ny resaka information mandeha zany tsy maintsy miheno izay hoe inona mety zavatra mitranga any ambadibadika satria izay koa dia mandefa olona mba mijery an'izay zavatra izay ny ambadika donc ka tena misy izay zavatra izay tsy maintsy mandeha fepetra izay manakatona antsena satria ny zavatra olana matetika dia hitanareo ihany hoe nisy fahadombana izay resaka fanovana izay nisy natahorana amin'izao fotoana izao. Fandraisana samy varotra indray moa ny Citic misy sécurité manokana dia rehefa ohatra ka mitranga ny olana tampoka ohatra ny savony borany ambadika any dia ny tokony tsena mihitsy ny tokony Citic mihitsy no mandeha fepetra ao anatiny manakatona tsena betrany. Nisy hatrany koa ireo mpitandro filaminana nanao patrouille teto amin'ny manodidina sy nijanona teo amin'ireo toerana mafana na ahina isiana korontana.